Bola faletrany tafaraka amintsika mpanaraka tsitapaka ny fandarana sarobidin'ny fahasalamana miarahabantsika rehetra ihany koa. Ho an'ny androany dia niantsoina hoe diarrhée du voyageur na fantatra ihany koa amin'ny anarana hoe tourista na aretim-pivalanana mpahazo ny mpivahiny na ireo mpitsidika avy any ivelany tonga eto Madagasikara. Io indray no ampahafantarina antsika. Inona ny tena mahatonga azy sy ny mety hoe risika ihany koa aterana ho an'ny mponina eto an-toerana ary ary ny fandarana hatramin'ny farany. Aretim-pivalanana mety azo ny mpivahiny tonga mitsidika ny Madagasikara sy ny firenena an-dalam-pandrosoana amin'ny ankapobeny no antsoina hoe diarrhée du voyageur na tourista. Ny lohahevitra hodiny antsika androany dia momba ny aretim-pivalanana mahazo ireo vahiny izay tonga mivahiny aty amintsika na koa any amin'ny tany hafa izay mbola ambany, azo lazaina hoe ambany ny fahasalamana ara-tsakafo na koa ny ranovisotro, izay antsoina amin'ny teny mahazatra hoe tourista na koa diarrhée du voyageur. Manodidina ny folo hatramin'ny 5 andro aoriana ny fahatongavan'ireo mpitsidika eto Madagasikara no miseho ny tourista. Ny aretim-pivalanana mahazo ny mpivahiny dia aretim-pivalanana sahala amin'ny aretim-pivalanana rehetra ihany. Fa kosa ny izy io dia mitranga amin'ireo vahiny izy avy any amin'ny tany andalam-pandrosoana ary mitranga izy io 10 ka hatramin'ny 5 andro aorianany nahatongavany amina firenena anankiray izay azo lazaina fa mbola tsy dia tsara loatra ny fahasalamana ara-tsakafo na koa ny rano fisotro ao amin'ry zareo, na adika amin'ny teny tsotra hoe hygiène alimentaire, mbola tsy dia tena manara-penitra. Azo avy amin'ny mikroba ny ankamaroany aretim-pivalanana mahazo ny mpivahiny. Ny antony mahatonga azy aloha arak'izay hoe avy amin'ny sakafo izay le izy na koa ny rano fisotro dia amin'ny 80% ny dia avy amin'ny mikroba antsoina hoe bakteria le izy. Eo amin'ny 20% eo dia avy amin'ny mikroba koa antsoina indray hoe virus, ary ny ambinambiny eo amin'ny 50% eo dia mety avy amin'ny parasita le izy. Izay aloha ny tena mahatonga anazy. Amin'ny alalan'ny fivalanana matetika mihoatra ny 3 isan'andro sy ny aretin-kibo no hamantarana ny olona voan'ny diarrhée du voyageur. Ny fomba fiseho dia fivalanan-drano mibetsaka mihoatra ny 3 aloha farafahakeliny. Mety hisy farariny kibo be mihitsy, ao koa mety izy koa filazana hoe crampe na koa izy nofo eny amin'ny kibo ihany no ahitana an'izany. Mety hiampy fandoavana ihany koa ilay izy, ary indraindray mety misy faharerahan-tena somary ahitana misimisy ihany. Olona avy any amin'ny tany mandroso ary tsy mahazaka ny tsy fahasalamana ara-tsakafo eto Madagasikara no tena voan'ity karazana aretina ity. Ireo olona izay mpivahiny, izany hoe avy any amin'ireo tany mandroso, lazaina hoe mandroso no tonga mivahiny aty amintsika no tratran'izy io. Na izany na tsy izany aza anefany ry zareo avy any dia efa ampiomanina hoe mety ho tratran'izao ianareo raha mankany amina toerana ohatran'izao. Ny sakafo sy rano tsy madio no tena fototra mahavoan'ny aretim-pivalanana ho an'ny vahiny. Tsara reny olona reny raha ohatra ka tsy dia homentsika intsony sakafo manta na koa misotro rano tsy amin'ny tokony ho izy fa rano tokony efa angotraka nomena azy ireny. Na izany na tsy izany aza nefa dia tsara ihany koa itsika mila mitandrina satria tsy fantatra marina raha arak'izay zava-misy sendra misy mpivahiny eo aminao apetrenonao ka misy an'izany olana zany, dia tsara foana mitandrina amin'ny besinimaro satria mety hifangaro amina aretina hafa le izy. Anisan'izany ohatra ny mety hifangaro amina resaka kolera le izy na koa diarrhée ho an'ireo olona izay efa latsaka ny
fitaovam-piarovana na koa ho an'ireo olona zay milao déprimé zany, ka noho izany a mila mitandrina be mihitsy itsika rehefa misy an'ireny olona ireny mifanerasera amintsika, ka sendra tojo an'io valanaretina anankiray io. Ny fisotroana rano ara-pahasalamana betsaka no fomba tokony atao aingana raha voan'ny toristany olona iray. Ny fitsaboana azy a dia araka ny lazaiko teo, arakaraka ny fahitany dokotera anazy no hitsaboana anazy, satria nisy antony anankitelo izy teo fa ny tena fitsaboana lehibe aloha voalohany indrindra amin'io resaka aretim-pivalanana ho an'ny vahiny io a dia ny fanomezana fanolona ny fahaverezan-dranomaly na tenena amin'ny teny frantsay hoe réhydratation zany. Io réhydratation io fanomezan-drano fanolona ranomaly io a mety ho am-bava no anaovana anazy, ary raha ohatra ka tsy mety tsony ny am-bava omena rony antsoina hoe odiva na sero rony a dia tsy maintsy ho atao amin'ny alalan'ny perfusion zany, na hoe ho asiana siroma lay olona raha tena efa lasa lavitra be a ny fahaverezany ranomaly. Zay aloha ny tena hoe fitsaboana, fa kosany a jerena amin'izay ny fitsaboana araka ny tena izy hoe tamina bakteria ve le izy ny tonga, sa tamina virus ve, sa tamina parasita, dia miankina amin'ny fahitan'ilay dokotera an'ilay trangana aretina sy ny fitiliana ataon'ny dokotera no tena hitsaboana ny anton'ilay aretina. Fa kosa fanomezan'ny rano no anisan'ny fitsaboana voalohany indrindra. Tokony iomana hatrany ny mpampiatrano na ireo olona mifanerasera amin'ny mpizahatany mialohan'ny hahatongavan'ireo mpitsidika eto Madagasikara isoroana amin'ny fahavoazany amin'ny aretiny. Mila mitandrina na ho an'ny vahiny tonga tsy inakinana zavatra etiseroa na inana zavamanta na koa isotro rano tsy voadio, fa tokony tonga dia efa nampiomanina andry zany zareo alohan'ny hahatongavana ety. Fitandremana ho antsika koa nefany a dia tsy tonga dia ionona foana hoe indro misy vahiny anankiray tonga mivalan'ny rano be dehibe, dia tonga dia teny hoe torista io, satria izay no lazainy dokotera tary fa mila mitarantsika fa sao dia misy vokatra naretina hafa lehibe ao ambadikilizy anisan'izany zay mampatahotra ny kolera, anisan'izany koa ireo fivalanan'ny rano zay mahazo an'ireo olona miena ny iry fiarovany na hoe ireo zay immuno déprimé zany, ka zay no mahatonga anahy iteny hoe mila mitandrina andany sy ny ankilana zany amin'izay fivalanana ho an'ireo mpivahiny izay. Tokony hanaraka ny sakany sy andavan'ny toromarika omena azy ireo mialoha ihany koa ny mpizahatany rehefa tonga amin'ny firenena an-dalam-pandrosoana toan'ny Madagasikara. Tsy de hoe misy zavatra ho raisina manokana angamba kosa ho an'izay mpivahiny rehetra zay tonga, fa ny tena tsara dia manaraka foana ireo toromarika izay efa azo ny avany izy mba tsy hisininy amin'izay, satria maro ireo vahiny tonga aty amintsika dia mahita ny kanton'ny tanàna sy ny zavatra misy dia mihinankinan-javatra etiserony efa tsy fantany akory ny tena zavatra amin'ilay izy. Zay aloha zany ny zavatra anankiray azo lazaina hoe tokony ho tandremany vahiny voatonga. Faharoa antsika kosany izay tokony hitandrina foana amin'ireny vahiny ireny a dia tsara raha ohatra ka atao an-tsaina foana hoe raha fatany voatojo an'izay dia manantona toeram-pitsaboana aingana, manantona dokotera aingana milaza ny fitrangana aretina sy ny zavatra tokony atao amin'ilay izy, ary ny dokotera rehefa avy eo no manome toromarika hoe izao no atao, izao no atao, ampidirina hôpitaly ve izy na koa azo omena fanafody fa afaka manao diany. Voan'ny aretina antsoina hoe torista ihany koa ny 70 hatramin'ny 80 isan-jato ny mpitsidika izay tonga eto Madagasikara. Manodidididina ny 70 ka hatramin'ny 80 isan-jato eo eo a ny aretina mahazo an-dry zareo dia io aretina vokatry ny fifaninanana aty amin'ny tany andalam-pandrosoana toy io, na koa mety hoe misy milaza an'ilay izy hoe intoxication alimentaire, kanefany koa azo lazaina hoe torista ihany ilay izy. Ny ambiny moa zany maro lafa isan-karazany, fa ny ankamaroany tena hoe hitarainan'izy ireo na koa ny tena hiantsoan'izy ireo dokotera dia ny fivalana an-drano vokatry ny sakafo na koa vokatry ny tsy fahazakana ilay rano aty amintsika any.
tokony inona sakafo manta ny vahiny tsidika amin'ny Madagasikara ary mila mafisina amin'izy ireo ny tsy tokony hihinanany sakafo tsy ara-pahasalamana. Arak'ilay famaritana terea-piandohana teo hoe indrindra indrindra izy io a de aretim-pivalanana ho an'ireo vahiny avy any amin'ny tany mandroso makaty amin'ny tany an-dalam-pandrosoana izay azo mbola lazaina fa malefaka dia malefaka na ambany dia ambany ny fahasalamana ara-tsakafo na koa hoe hygiène alimentaire et hydrique ka izay no mahatonga anazy io. Aty izany hoe nendry zareo any efa tena avo be le fahasalamana ara-tsakafo ka raha vao mihinana la sakafontsika aty izy a dia tratra ny ovalana aretina io. Raha jerena koa ny anton'le izy eo dia mazava tsara fa misy anankitelo lehibe tsara dia ny mibetsaka dia ny bakteria ary manarakaraka ny virus ary ny farany moa dia ny parazita ka hita amin'izay zany fa misy amin'ireo tsy zakandry zareo izay no mahatonga an'io aretina io. Izay no masaka azo natolotra ho an'ity androany ity. Ankasitrahana feno anao niaraka taminay hatramin'ny farany, manome fotoananao amin'ny herinandro manaraka indray. Mandrapitafa tompoko.